Aleloia, miarahaba antsika rehetra. Ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo a. Aleloia. Tonga indray ny fotoanantsika. Hiderantsika an'Andriamanitra, hanomezantsika voninahitra any Mpanjakan'ny mpanjaka. Tsika tsy tsy tsika zany dia vonona mandrakariva ny amin'ny fotoana na amin'ny ora na tsy amin'ny ora na amin'ny fotoana na tsy amin'ny fotoana amen. Na dia misakasakana ilay fahavalo Alléluia. Andriamanitra kosa manokatra lalana foana amen amen dia hiditra mivavaka fisaorana antsika voalohany indrindra misaotra ny Tompo misaotra an'Andriamanitra antsika amen satria mbola izy na toy izao aiza ianao asandrato ny feonao amin'izao fotoana izao. Andriamanitra Rainay tsara indrindra, Andriamanitra Tompo Mpanjakan'ny mpanjaka, Andriamanitra any amin'ny avo indrindra, Andriamanitra fitiavana, Andriamanitra mahay zavatra rehetra, Andriamanitra Tompo Mpanjaka, Andriamanitra lehibe, Andriamanitra mahay zavatra rehetra Ianao, Tompon'ny Tompo, lehibe sady be voninahitra. Misaotra mitera mankalaza Anao, misaotra manome voninahitra ny anaranao. Mbola Ianao no mampijoro anay, mbola Ianao no mahatoy izao anay Jesosy ô. Izany nisaoranay avy ny anaranao, izany nankalazainay avy ny anaranao. Misaotra Anao Jesosy ô, misaotra Tompo. Deraina ny anaranao Mpanjaka, deraina ny anaranao fa Tompo, Ilay any amin'ny avo indrindra, Ilay be voninahitra, Ilay tsy miova ho masina ho mandrakizay. Misaotra midera Anao izay Tompo, misaotra mankalaza Anao izay Jesosy ô, fa tsara sady mpanao ny tsara Ianao, tsara mahay ny zavatra rehetra Ianao. Misaotra mankasitraka Anao Jesosy ô, misaotra mankasitraka Anao Dada ô. Misaotra Jesosy ô fa velon'aina izay. Misaotra Jesosy ô fa nomenao tombon'andro izay ka afaka mbola mihaona eto indray. Misaotra Anao, hidera Anao, mankalaza Anao. Raiso ny fiderana Jesosy ô. Raiso ny fanandratana Jesosy any amin'ny avo indrindra. Ianao ilay mahery sy mahagaga. Ianao ilay Tompo be voninahitra. Ianao ilay mahay ny zavatra rehetra. Misaotra mankalaza Anao. Misaotra midera Anao. Misaotra manome voninahitra Anao. Dera laza ho Anao. Dera laza ho Anao. Voninahitra ho Anao. Haja ho Anao. Haraboseka rabababababa sherere. Orabaskera bosia rababababa. Oraboshera rararararararara. Oraboseka rararararararara. Misaotra Jesosy, mankasitraka Jesosy, ilay Rainay, ilay Mpanjakanay, ilay Tomponay, ilay Mahery any amin'ny Avo Indrindra. Misaotra mankalaza Anao. Haleloia. Raiso ny fiderana, raiso ny fisaorana, raiso ny fanandratana amin'izao maraina amin'izao alina izao Jesosy. Ho voninahitry ny anaranao. O rabo sege rababa Maria kodaba sera ra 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 ra. Haleloia. Misaotra Jesosy. Mankasitraka anao Jesosy. Fa velona aina izay. Fa velona aina izay. Misaotra Tompo. Aleloia. Amen, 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 amen. Aleloia. Amin'izao fotoana izao isika hiditra amin'ny vavaka fifonana. Hifona antsika amin'izay rehetra nataontsika tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'ny Tompo. Izay rehetra nataontsika ka nampalahelo ny Fanahy Masina. Hifona hibebaka izao sy ianao. Hifona hibebaka antsika satria mpanota tsy mendrika. Haleloia. Oriaskera boshekara baba baba. Orabaskera rararararara. Manantona anao mifona izay Jesosy. Hanantona Anao mibebaka izay Jesosy satria mpanota tsy mendrika ilay niantso ny anaranao. Mpanota tsy mendrika ilay niantso ny anaranao. Mpanota miovaova, mpanota miovaova izay Jesosy. Mifona eto anatrehanao, mibebaka eto anatrehanao, mibebaka eto anatrehanao. Mamindrafo Jesosy, mamindrafo Jesosy. Fa mpanota tsy mendrika izay, mpanota tsy mendrika izay. Mamelà ny helokay, mamelà ny helokay, mamelà ny helokay fa mpanota izay Jesosy. Mifona eto anatrehanao, mifona eto anatrehanao, mamindrafo aminay Jesosy, mamelà ny helokay Jesosy, mamelà ny helokay Jesosy, mamelà ny helokay Jesosy. Amin'izay rehetra nataonay tsy mifanaraka amin'ny sitraponao, ny amin'ny fiteny, ny amin'ny fihetsika, ny fitondran-tena, ny fieritreretana maloto rehetra, ny fo maloto rehetra, hibebahana eto anatrehanao. Hifonako eto anatrehanao Jesosy ô. Fa mpanota tsy mendrika, miovaova aho Jesosy ô. Manao ny tsy marina aho Jesosy ô. Koa mifona mamindrafo Jesosy ô. Mamindrafo Jesosy ô. Ny amin'ny fihetsika, ny amin'ny fiteny, ny amin'izay rehetra saintsainiko tamin'ity andro androany ity, ny amin'izay fisaintsainana maloto rehetra, ny amin'ny fo maloto rehetra, mifona Jesosy ô, mifona mamindrafo, mifona mamelà ny heloko, mifona mamelà ny heloko Jesosy ô, haleloia. Diovy afa heloka, diovy afa-pahotana, diovy afaka amin'ny tsy fahamarinako rehetra Jesosy ô mpanota. Fona Jesosy, fona Jesosy, fona Jesosy amin'ny fieritreretana maloto rehetra, fiteny tsy mendrika rehetra, amin'ny fiteny tsy mifanaraka amin'ny sitraponao. Hibebahako hifonako eto anatrehanao, hibebahako hifonako eto anatrehanao. Mamindrafo Jesosy, mamindrafo Jesosy, mamelà ny heriko Jesosy. Haleloia, fona Jesosy. Ny amin'ny hadalana rehetra vitako hatramin'izay Jesosy, tsy fahalalako rehetra hatramin'izay. Ifonako eto anatrehanao, ibebahako Jesosy. Ora mosheke ra wa mosherere. Ora mo mosherere mosherere. Ora mo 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 mosherere. Ora mo mosherere. Fona Jesosy. Mifona Dada. Mamindrafo Jesosy. Mamindrafo Jesosy. Mamelà ny heloka. Mamelà ny heloka. Mamindra fo mamela heloka ianao. Mamindra fo mamela heloka ianao. Mankasitraka Jesosy. Mankasitraka Jesosy. Fa mbola tia anay ianao. Tia anay ianao. Mananatra anay ianao. Miteny aminay ianao. Mampibebaka anay isan'andro ianao. Mba andehanany amin'ny fahamarinana sy ny fahamasinana hatrany. Andeha misaotra Jesosy. Misaotra Tompo. Fa mamela ny heloka ianao. Mamela ny heloka ianao. Haleloia. Misaotra Jesosy. Amen. Haleloia. Haleloia. Mangataka ny Fanahy Masina antsika. Fanahy Masina hitarika antsika. Fanahy Masina hitarika antsika eto. Haleloia. Fanahy Masina hanokatra ny masom-panahintsika eto indray. Angataho feno ianao. Mba tena ho feno ilay Fanahy Masina maherin'Andriamanitra. Mba tena ho feno ilay Fanahy maherin'Andriamanitra. Haleloia. Dia ilay Fanahy Masina. Ilay Fanahy Masina. Haleloia. Fanahy Masina mila anao izay. Fanahy Masina mila anao izay. Mila ny fanatrehanao izay Fanahy Masina. Midina anatrika ianao Fanahy Masina. Midina anatrika ianao Fanahy Masina. Atreho ny fotoanana eto Fanahy Masina. Atreho ny fotoanana eto Fanahy Masina. Anatrika anay ianao. Anatrika anay ianao Fanahy Masina rehefa eto ianao. Midina mino anay Fanahy Masina. Henoy izay Fanahy Masina. Henoy hery avy aminao. Henoy hery avy aminao Fanahy Masina. Aoka ny herinao hameno anay. Aoka ny herinao hameno anay Fanahy Masina. Fenoy izay manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladianay Fanahy Masina. Hery vaovao no fenoinao aty anatinay. Hery vaovao no hameno anay. Hosotra vaovao no hameno anay. Fanahy Masina fenoy aho. Fenoy, fenoy Fanahy Masina. Ny diloilonao, ny hosotrao, ny menakao. Hosorina. Midina Fanahy Masina, midina mino anay Ianao, midina mino anay Ianao eto Fanahy Masina, tariho izao fotoana izao, tariho izao fotoana izao Fanahy Masina, manatreha izao fotoana izao Ianao, manatreha izao fotoana izao Ianao Fanahy Masina, midina hitarika anay, midina mino anay eto Fanahy Masina, henoy ny fanatrehanao. Fenoy ny fanatrehanao, fenoy ny fanatrehanao izao fotoana izao. Fanahy Masina midina eto, Fanahy Masina midina eto, Fanahy Masina mamenoa anay eto, Fanahy Masina fenoy izay, fenoy Ianao izay, fenoy Ianao izay Fanahy Masina. Henoy ny herinao, henoy ny herinao, henoy ny hosotrao, fenoy ny hosotrao, fenoy Fanahy Masina, fenoy fa mila Anao izay, fenoy fa mila Anao izay Fanahy Masina, mila ny fanatrehanao Fanahy Masina, mila ny fanatrehanao Fanahy Masina. Fanatrehanao ny anatrika anay, fanatrehanao ny anatrika anay Fanahy Masina. Mitenena aminay eto Ianao, manatreha anay eto Ianao, satria Ianao no Tompon'ny teny, satria Ianao no Tompon'ny teny. Fanahy Masina ô, Ianao ilay mpampahery, Ianao ilay mpitari-dalana, Ianao ilay mpanitsy lalana. Fanahy Masina ô, fenoy izay, fenoy Ianao izay, fenoy Ianao izay Fanahy Masina. Mila ny fahafenoanao izay. Mila ny fahafenoanao izay. Mila ny fahafenoanao izay Fanahy Masina ô. Midina hanatrika anay. Midina hanatrika anay. Atreho izay Fanahy Masina ô. Atreho izay Fanahy Masina ô. Atreho izao fotoana izao. Atreho izao fotoana izao Fanahy Masina. Atreho izao fotoana izao Fanahy Masina. Atreho izao fotoana izao Fanahy Masina ho voninahitry ny anaranao. Aoka ny herinao irery ihany no hanatrika eto. Aoka ny fitarihanao irery ihany no hanatrika eto. Midina mameno anay. Midina mameno anay. Midina mameno anay Fanahy Masina. Midira mameno anay Fanahy Masina. Fenoy Ianao izay. Fenoy Ianao izay Fanahy Masina. Aoka Ianao ny hitarika eto. Aoka Ianao ny hitarika eto Fanahy Masina. Ianao ny hitarika eto Fanahy Masina. Ianao ny hameno eto Fanahy Masina. Fenoy ny herinao. Fenoy ny herinao. Fenoy ny herinao. Manatreha eto Ianao. Manatreha eto Ianao Fanahy Masina. Manatreha eto Ianao Fanahy Masina. Fenoy ny herinao izao fotoana izao. Fenoy ny herinao izao fotoana izao. Midina Fanahy Masina mino anay. Midina Fanahy Masina hiteny aminay. Midina eto Ianao. Haleloia. Fenoy ny herinao izay. Fenoy ny herinao izay. Fenoy ny herinao izay Fanahy Masina. Fenoy ny herinao izay. Fenoy ny herinao izay Fanahy Masina. Fenoy ny herinao izay. Fenoy ny herinao izay Fanahy Masina. Hanatrika anay Ianao. Hanatrika anay Ianao. Hitarika eto Ianao. Hitarika eto Ianao Fanahy Masina. Haleloia amin'izay rehetra ataonay. Amin'izay rehetra ataonay eto, eto Ianao hanatrika Fanahy Masina. Foano izay rehetra tsy avy aminao. Foano sahady izay rehetra tsy nambolenao. Fanahy Masina midina. Fanahy Masina midina. Fenoy aho Fanahy Masina. Fenoy aho Fanahy Masina. Fenoy Ianao izay Fanahy Masina amin'ity alina ity. Fenoy Ianao izay Fanahy Masina. Aoka ny fanatrehanao hidina eto. Aoka ny fanatrehanao hidina eto. Aoka ny fanatrehanao hidina eto. Aoka Ianao hiaraka aminay eto Fanahy Masina. Hosory ny diloilonao izay. Hosory ny diloilonao izay. Ny diloilonao hameno anay. Ny diloilonao hameno anay Fanahy Masina. Ny diloilonao hameno anay. Hosory ny diloilonao izay. Hosory ny diloilonao izay. Hosory ny hosotrao izay. Ny hosotranao nameno anay. Ny hosotranao nameno anay Fanahy Masina. Hosory ny diloilonao izay. Les huiles fraîches Saint-Esprit. Oint ma bouche, oint ma tête, oint moi Saint-Esprit. Henoy aho Fanahy Masina, henoy ianao Fanahy Masina. Manomboka any amin'ny lohako hatrany amin'ny faladiako, manomboka any amin'ny lohako hatrany amin'ny faladiako. Fanahy Masina fenoy, fenoy ianao izay, fenoy ianao izay. Mamenoa anay ianao, mamenoa anay ianao. Henoy Fanahy Masina ô, henoy ny herinao izay, henoy ny hosotrao izay, manomboka amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladianay. Fanahy Masina ô, midina ianao. Midina meno anay, midina meno anay, hanatrika anay, hanatrika anay. Mitenena aminay indray ianao Fanahy Masina amin'ity andro androany ity. Mitenena aminay indray ianao Fanahy Masina. Hiteny aminay ianao araka ny fombanao. Hiteny aminay ianao araka ny fombanao. Fanahy Masina ô avia. Fanahy Masina ô fenoy. Foano izay rehetra tsy avy aminao. Foano izay tsy avy aminao eto. Aoka ny fahafenoanao hidina eto hameno anay. Fenoy izay manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladianay. Ary hosolo ilay diloilonao izay manomboka any amin'ny lohanay. Any amin'ny lohanay hosolo ny diloilonao Fanahy Masina. Hosolo ny diloilonao izay Fanahy Masina. Hosolo ny diloilonao Fanahy Masina. Alléluia. Alléluia. Midina ny afonao Fanahy Masina. Midina ny afonao Fanahy Masina. Ny afonao hirotsaka eto. Ny afonao hirotsaka eto. Ny afonao hidina eto. Ny afonao Fanahy Masina. Ny afonao hameno anay. Ny afonao. Ny afonao Fanahy Masina. Hameno anay ny afonao. Hameno anay ny afonao. Midina ny afonao. Midina ny afonao hameno anay. Henoy ny afonao izay. Henoy ny afonao izay Fanahy Masina. Ny afonao handoro ny tizy rehetra, handoro ny toetra ratsy rehetra, handoro ny fisainana maloto rehetra. Fanahy Masina, aoka ny afonao hiredareda eto. Aoka ny afonao hirehitra eto. Ny afonao, ny afo, ny afo mandoro, ny afo mandrava, mandrodarodana ny tizy rehetra. Dia ilay afon'ny Fanahinao Masina. Ameno anay, ameno anay ny afonao Fanahy Masina. Fanahy Masina, Ianao ilay namanay akaiky, Ianao ilay namanay akaiky. Midina Fanahy Masina, hameno anay Ianao, hameno anay ny afonao, hameno anay ny afonao, ka hiredareda aty anatiko, hiredareda aty anatiko, hirehitra aty anatiko. Araboseka rababababa serererere. Ny afonao Fanahy Masina, ny afonao Fanahy Masina, mamenoa ahy Ianao, mamenoa ahy Ianao Fanahy Masina. Oraboseka rabababa serererere. Bababoseka rabababa sererere. Orabababa serererere. Orabaskera bosheka rabababa. Orabaskera boshera bababa. Orabaskera bababa. Hallelujah. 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 Fenoy anao izay. Fenoy anao izay Fanahy Masina. Fenoy anao izay Fanahy Masina. Fenoy anao izay Fanahy Masina mba tena ho feno. Hitafotafo ny soloka aty anatinay. Mba tena hitafotafo ny soloka aty anatinay. Mba tena ho feno ilay solokao izay. Mba tena ho feno ilay solokao izay. Dia ilay solokanao, dia ilay teninao, dia ilay afonao, Fanahy Masina. Fenoy izay. Fenoy izay. Mba tena hitahiry ilay soloka nomenao anay. Fanahy Masina, fenoy izay. Arabo sheka rababa. Baba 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 skera bashera. Ora ra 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 bo shiriri. Oh hallelujah, fenoy izay Fanahy Masina. Fenoy izay. Fenoy izay Fanahy Masina. Aoka ho feno mitafotafo izay. Aoka ho feno mitafotafo izay Fanahy Masina. Aoka ho feno mitafotafo izay Fanahy Masina. Haleloia. Saotra Fanahy Masina. Saotra fa efa eto ianao. Saotra fa manatrika anay ianao. Haleloia. Saotra amin'ny hosotra. Saotra amin'ny famangiana. Misaotra amin'ny fahamangianao Fanahy Masina. Haleloia. Amen, amen. Mangataka ny ran'i Jesosy tsika. Ny ran'i Jesosy hanadio hanasa antsika. Ary ny ran'i Jesosy ihany koa no hanafaka antsika amin'ny lotontsika rehetra. Izay rehetra nataontsika tamin'ity andro androany ity dia ny ran'i Jesosy hamafa an'izany. Ny ran'i Jesosy hanadio an'izany. Aleloia. Ry Andriamanitra Rainay Zanaka ary Fanahy Masina, misaotra ny amin'ny ranao. Misaotra ny amin'ny ranao izay nalatsaka ho fanavotana anay. Misaotra ny amin'ny ranao izay nanavotanao anay Jesosy. Ianao tokoa ilay Jesosy fitiavana nanolotra ny ainao hisolo voina anay. Aleloia. Mangataka ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy hidina eto. Ny ranao Jesosy hidina eto. Ny ranao Jesosy hidina eto. Ny ranao Jesosy hanadio anay. Hanasa anay. Hanasa ny lelako ny ranao Jesosy. Ny ranao manasa ny lelako. Ny ranao manasa ny lelako. Ny ranao manasa ny foko. Ny ranao manasa ny foko. Manala ny fahatezerana. Manala ny fialonana. Manala ny fieboeboana. Manala ny tsy izy rehetra. Ny ran'i Jesosy. Ny ran'i Jesosy. Ny ran'i Jesosy. Manadio ny foko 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 ny ran'i Jesosy. Manadio ny fisainako ny ran'i Jesosy. Manadio ny fisainako ny ran'i Jesosy. Manadio ny fisainako ny ran'i Jesosy. Manomboka any amin'ny lohako hatrany amin'ny faladiako. Ny ran'i Jesosy. Ny ran'i Jesosy. Manadio ny sofiko. Manadio ny sofiko. Manadio ny sofiko ny ran'i Jesosy. Manadio ny sofiko ny ran'i Jesosy. Manadio ny masoko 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 ny ran'i Jesosy. Manadio ny lelako. Manadio ny lelako ny ran'i Jesosy. Manadio ny tarehiko ny ran'i Jesosy. Miala ny masque de vieillesse rehetra. Ny ran'i Jesosy. Ny ran'i Jesosy. Manadio ny tarehiko. Manadio ny tarehiko. Manadio ny lohako. Mikoriana ny ran'i Jesosy. Manadio ny voloko. Ny ran'i Jesosy. Mikoriana, mikoriana, mikoriana ny ran'i Jesosy. Manadio ahy. Manadio ny tanako. Manadio ny tanako. Manadio ny tongotro. Ny ran'i Jesosy. Ny ran'i Jesosy. Ny ran'ny Zanak'ondry. Ny ran'ny Zanak'ondry. Manadio, manadio ahy ny ranao Jesosy. Manadio ahy ny ran'i Jesosy. Manadio ahy ny ran'i Jesosy. Ny amin'ny tanako, ny amin'ny tanako, ny izay nalain'ny tanako, izay rehetra nataon'ny tanako. Ny ran'i Jesosy manadio ahy. Ny ran'i Jesosy manadio ahy. Manasa ny ran'i Jesosy. Manasa ny ran'i Jesosy. Haleloia. Asao amin'ny ranao izay Jesosy. Sasao amin'ny ranao izay Jesosy. Sasao amin'ny ranao izay Jesosy. Satria tempolinao izay. Tempolinao izay Jesosy. Koa afafy ny ranao amin'ny tenanay manontolo. Amin'ny tenanay manontolo. Ny ran'ny Zanak'ondry. Ny ran'ny Zanak'ondry Jesosy Kristy. Ny ran'ny Zanak'ondry Jesosy Kristy. Haleloia. Ny ranao Jesosy. Manadio manasa anay. Manadio manafaka anay. Manadio manasitrana anay. Na ny aretina rehetra, ny afokafona any anatina ihany dia efa tsisy ambinina satria ny ranao no eto. Satria ny ranao manasa, ny ranao manadio. O sika rabababa. O rabababa skera bababa. O rabababa. Ny ran'i Jesosy manadio ny tongotro, manasa ny tongotro, ny alehan'ny tongotro rehetra. N'aiza n'aiza nalehan'ny tongotro, n'aiza n'aiza nalehan'ny tongotro, dia ny ran'i Jesosy, ny ran'ny Zanak'ondry, ny ran'ny Zanak'ondry, ny ran'ny Zanak'ondry, manadio ny tongotro, manadio ny tongotro, manasa ny tongotro. Haleloia. Haleloia. Misaotra ny amin'ny ranao Jesosy. Misaotra ny amin'ny ranao mahery. Misaotra ny amin'ny ranao Jesosy. Haleloia. Amen, amen, amen. Haleloia. Hiditra amin'ny combat spirituel atsika dia ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy no ampiasaintsika satria ny ran'i Jesosy ihany koa dia afo mandoro, afo mandevona, manorotoro ny asan'ny fahavalo, ny asan'ny satana rehetra. Haleloia. Amen. Androaka antsika ny fanahy zazavavindrano rehetra. ny fanahy avy any anaty rano rehetra. Amin'ny alalan'ny ran'i Jesosy. Amin'ny alalan'ny ran'ny Zanak'ondry. Haleloia. Afafintsika. Afafintsika ny ran'i Jesosy. Haleloia. Rekoshika rabababa. Ny ranao ilay mahery Jesosy ô. Ny ranao ilay misy afo Jesosy ô. No entinay handoro handrava ny asan'i Satana rehetra. Ho entinay handoro ny asan'ny fanahy zazavavindrano rehetra. Ny fanahy zazavavindrano, fanahin'i Jezabela, fanahin'ny reine de la conte, any anaty rano rehetra. Afafin'ny ran'i Jesosy. Afafin'ny ran'i Jesosy. Afafin'ny ran'i Jesosy. Ny ran'i Jesosy. Haleloia. Ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy afafy, ny ran'i Jesosy afafy. Araba skera bababa. Ka tsy afaka manao n'inon'inona izy ireo amin'ny alalan'ny ranao ilay mahery Jesosy. Amin'ny alalan'ny ranao ilay mahery Jesosy. Mi-paralyser izy ireo, mi-paralyser izy ireo. Ka tsisy afahan'izy ireo mihetsika. Ny fanahy zazavavindrano, ny fanahy Jezabela, ny fanahy Reine de la Côte. Haleloia. Ny ran'i Jesosy, afaritra amin'ny ran'i Jesosy. Afaritra amin'ny ran'i Jesosy. Atsipy any an-davaky ny helo. Atsipy any an-davaky ny helo. Ny fanahy manelingelina any rehetra. Ny fanahy misandosandoka rehetra. Ny fanahy manelingelina rehetra. Ny fanahy mahavariana rehetra. Rava, rava ny planao rehetra. Rava ny planao rehetra. Rava, faritra amin'ny ran'i Jesus. Haleloia. Haleloia. Tongotra amin'izao trano izao nareo amin'ny anaran'i Jesosy tsy manan-kery tsy manam-pahefana ny tafika rehetra ataonareo. Ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy. Tous les esprits de séduction, l'esprit de Jézabel, l'esprit de sirène des eaux, je les frappe par le sang de l'agneau, je les frappe par le sang de Jésus, le sang de Jésus les fait, le sang de Jésus les fait, le brûle par les feux, le brûle par le sang, le brûle par le sang, que le sang les brise, que le sang les brise, les détruise par le sang de l'agneau, par le sang de Jésus, par le sang de Jésus, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Amen, amen. Afafintsika ihany koa ny ran'i Jesosy eny amin'ny premier ciel, deuxième ciel, izay misy ny armen'i Satana rehetra. Haleloia. Ao ny maka endrika vorona, ao ny maka endrika dragon izay manafika antsika. Haleloia. Amen. Ny ran'i Jesosy afafintsika. Ny ran'i Jesosy afafintsika amin'izy ireo. Haleloia. Ka tsisy afahan'izy ireo miditra na raha ohatra mahita tonga izy ireo manafika antsika amin'ny alina. Haleloia. Dia tsy hahita ny trano misy antsika izy, tonga dia manjavona ny masony. Amen. Satria misy fiarovana lehibe antsika dia ny ran'i Jesosy. Satria nisy fijoroan'ny vavolombelona ohatr'izay nanafika izy kristiana anankiray. Satanista izy, mpiasan'i Satana, nanafika kristiana dia tonga teny izy dia le trano lasa ra, le trano tonga eny izy lasa ranomasina. Tonga eo amin'ilay toerana izy, le trano tsy hitany fa ranomasina ny hitany, rano no hitany. Izany ny fiasan'Andriamanitra. Ka ampiasaintsika ny ran'i Jesosy hiaro antsika ary tsy ahafahan'izy ireo mihetsika ihany koa. Aleloia. Satria ny ran'i Jesosy afafy dia mahery. Afo. Raiso amin'ny finoana izany vavaka izany. Haleloia. Ry Andriamanitra Rainay be famindram-po, ry Andriamanitra any amin'ny avo indrindra, Andriamanitra mpiady mahery ny Israely, dia nanolotra ny zanany ilay tokana ho faty ho solo anay. Jesus, haleloia. Ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy afafinay, ny ranao ilay misy afo, ny ranao ilay misy afo, afafinay amin'ny premier ciel, eny amin'ny deuxième ciel, afafin'ny ran'i Jesosy, afafin'ny ran'i Jesosy, ka izay rehetra maka endrika dragon, izay rehetra maka endrika dragon miady aminay, ny fanahin'ny bibilava, ny fanahin'ny dragon, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy mamotipotika anareo, ny ran'i Jesosy mamotipotika anareo, mamatopatotra anareo, amin'ny ran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta, ny ran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta, afaritra amin'ny ran'i Jesosy, atsipy any an-davaky ny helo, atsipy any an-davaky ny helo, any anjara toerana misy anareo, ny fanahin'ny dragon rehetra, ny fanahin'ny dragon rehetra, atsipy any an-davaky ny helo, atsipy any an-davaky ny helo, amin'ny alalan'ny ran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Ny fanahin'ny bibilava rehetra, ny fanahin'ny bibilava rehetra, haleloia. Tapaka, tapaka amin'ny ràn'i Jesosy. Ny amin'ny ràn'i Jesosy tsy afahanareo manao n'inon'inona satria voavidy ny ràn'i Jesosy, voavidy ny ràn'i Jesosy, ny ràn'ny Zanak'ondry, ny ràn'ny Zanak'ondry, ny ràn'i Jesosy, ny ràn'i Jesosy manapotika anareo, manapotika anareo, mandrava anareo, mandrava Le feu de dragon le paralyse, le paralyse, le l'annule, le sans effet, l'air fait, l'air fait sans effet, est devenu l'eau, devenu l'eau, il ne peut pas marcher, il ne peut pas marcher par le sang de l'agneau, par le sang de Jésus, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Ary atsipy any an-davaky ny helo, atsipy any an-davaky ny helo, afatotra, afatotra amin'ny ràn'i Jesosy, rava ny asanao, ary atsipy any an-davaky ny helo, ny planareo rehetra, ny programanareo rehetra, rava, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Alléluia. Amen. Alléluia. Mandroaka ihany koa antsika ny fanahy sorcier, fanahy fanahy sataniste, fanahy marabout, fanahy illuminati, franc-maçonnerie izany rehetra rehetra izany. Amen. Afatotsika amin'ny ràn'i Jesosy. Alléluia. Ny sacrifice ataon'izy ireo, ny sacrifice ataon'izy ireo mamono olona. Alléluia. Ravana amin'ny ràn'i Jesosy. Ravantsika amin'ny ràn'i Jesosy. Alléluia. Haleloia. Ny ràn'i Jesosy mahery, tsy afahan'izy ireo manao n'inona. Ma, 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 mahatonga an'izy ireo tsy afaka mandeha. Indray mandeha nanonofy. Haleloia. Fa nonofy aho misy olona sady angamba hanafika anah ilay olona. Dia za miantso anaran'i Jesosy aho dia tsy afaka mandeha ny tongotrany. Tsy afaka niantso anaran'i Jesosy sa ràn'i Jesosy tsy afaka mandeha izy dia tena mikolaina mihitsy izy. Mahery ny ran'i Jesosy, mahery ny anaran'i Jesosy, aleloia. Mandoro, mandrava ny place satana rehetra any an-davaky ny helo ny farany any no misy ny zara toeran'izy ireo fa tsy aty amintsika. Aleloia. Asandrato ny feonao. Ry Andriamanitra Rainay tsara indrindra, Andriamanitra any amin'ny avo indrindra, ry Tompon'ny hery, ilay Tompon'ny ady, ilay mpandresy anay, mampandresy anay ao anatin'ny ady. Jesosy malala ô, ny fanahy franc-maçonnerie illuminati izay m'initier, manao sacrifice izay tsy fantatray ny tafika rehetra ataon'izy ireo fa dorana amin'ny rànao, dorana amin'ny rànao, afatotra any an-davaka ny dorana amin'ny ràn'i Jesosy ny fanahy franc-maçonnerie illuminati occultisme izany rehetra rehetra izany Jesosy ravaravana amin'ny rànao, ravaravana amin'ny rànao, ny ràn'i Jesosy mandravarava, ny ràn'i Jesosy mandravarava ny asan'izy ireo. Kasiho izy ireo mba hibebaka Jesosy ô. Kasiho mba hibebaka Jesosy ô. Mba hahatsapa tena ho bebaka fa mahery ny anaranao Jesosy ô. Mahery ny anaranao Jesosy malala ô. Haleloia. Ka ho tonga saina izy ireo fa ambony hery rehetra ianao. Ambony hery rehetra ianao Jesosy malala ô. Ka n'inon'inona ny tafika ataon'izy ireo Tompo malala ô. Tompo malala ô. Ataovy ho tsapan'izy ireo fa tsy misy hery afa-tsy ianao irery ihany. Ianao ilay Jesosy Kristy Tompo. Ianao no Tompon'ny hery sy ny fahefana. Jesosy malala. Ny fanahy sorcier rehetra izay manelingelina anay, ny fanahy sorcier izay manafitafoka anay, Jesosy rava ny asan'izy ireo, rava ny programan'izy ireo, ary ny ranao tsy afahan'izy ireo manao n'inon'inona. Ny ranao Jesosy dia miaro anay, ilay mahery, ary ataovy ho tsapan'izy ireo ihany koa Jesosy, ny fanahy mpamosavy rehetra ho tsapan'izy ireo fa ianao ny ambony fahefana, ianao ny ambony fahefana, ka na mandeha izy Jesosy ô, izay mampiasa avy ao amin'ny alina, amin'ny alalan'ny kofafa, amin'ny alalan'ny fitaovana rehetrarehetra, rava dorana amin'ny ran'i Jesosy, rava dorana amin'ny ran'i Jesosy, afaritra amin'ny ran'i Jesosy, afaritra amin'ny ran'i Jesosy, aty an-davaky ny helo, aty an-davaky ny helo, raha tsy mibebaka izy ireo Jesosy ô, dia ny afonao, ny afonao handoro an'izy ireo, ny afonao no handoro raha tsy mibebaka, ka kasiho Jesosy ô, kasiho Jesosy mba hanolo-tena ho anao, haleloia, haleloia, amen, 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 haleloia. Amin'izao fotoana izao tsika androaka ny fanahy ratsy rehetra, ny démon chair rehetra izay mampiasa antsika. Indraindray tsika ny devoly mihitsy no raha vao tsika zany an tsy tsy ampy vavaka, tsy ampy vavaka tsika Dia ilay devoly ao anatintsika zany manao réaction, sady tsy ao anatintsika moa zany hoe manafika antsika ilay devoly, zany hoe nisy varavarana nisokatra ao dia mipetraka ao izy a. Aleloia. Dia izy amin'izay no mampiasa antsika, tonga antsika tezitra, tonga antsika hialona, tonga antsika hieboebo, tonga antsika tsy hamela heloka, tonga antsika ho tezitezitra. Amin'izay fotoana izay rehefa manomboka tezitezitra ianao dia efa diniho hoe sao dia nisy varavarana nosokafanao ka nahatafiditra ilay ratsy tao anatinao. Amen. Ka Izay rehetra rehetra izay izany an, foanantsika amin'ny ran'i Jesosy, foanantsika amin'ny ran'i Jesosy, haleloia, haleloia. Jesosy malala, mba tsy ho isan'i Jesosy izay hanokatra ny varavarana hidiran'ilay fahavalo aty anatinay. Haleloia. Roany amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo. Ny fanahy maka endrika rehetra miditra aty anatinay Jesosy. Izay rehetra devoly miafokafona aty anatinay Jesosy dia efa dorana amin'ny ranao, dorana amin'ny ranao, dorana amin'ny ranao. Miala mihoditra, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy mahery. Miala mihoditra aty anatin'ny lelako, mihoditra amin'ny lelako, miala amin'ny lelako, miala amin'ny lelako, miala, mihoditra. Laingalainga rehetra, fitapitaka rehetra, miala, miongotra amin'ny lelako, miongotra amin'ny lelako, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy. Fanahy miafokafona amin'ny vatana rehetra rehetra, rava, rava, rava amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, amin'ny alalan'ny fisainana eo, miala, miongotra amin'ny fisainana, miala amin'ny fisainana eo, ny esprit rehetra miafokafona, rava, rava amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, amin'ny masonay miala atao miongotra atao amin'ny sofinay, amin'ny tanana, amin'ny tongotra, amin'ny fonay, miala, miongotra, dorana amin'ny ran'i Jesosy, izay mitondra fahatezerana, izay mitondra fialonana, izay mitondra fitabatabana, izay mitondra fosafosa, izay mitondra langalainga, rava, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ary atsipy any an-davaky ny, atsipy any an-davaky ny, tsy manan-kery, tsy manan-kery ny asan'ny nofo rehetra, tsy manan-kery aty anatinay, maty ny asan'ny nofo rehetra, maty ny asan'ny nofo rehetra, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta. Haleloia. Ny olona rehetra ampiasain'i Satana ihany koa Jesosy izay manafika anay Jesosy. Ao ny tsy tompon'ny tenany Jesosy malala. Ka ataon'ny devoly fitaovana Jesosy. Rava ny programan'i Satana izay mampiasa an'izany olona izany. Rava dorana amin'ny ran'i Jesosy. Dorana amin'ny ran'i Jesosy. Rava ny programanao Satana. Izay olona ampiasanao rehetra dia efa tsy sambinina. Izay rehetra ampiasainao handavo anay, hamotika anay. Rava amin'ny ran'i Jesosy. Rava amin'ny ran'i Jesosy. Sakanako amin'ny ran'i Jesosy. Haleloia. Meo izay Jesosy ilay fahazavan-tsaina. Meo izay Jesosy ilay fahirantan-tsaina Jesosy. Halalana ny fanahy rehetra izay misaodisaody hanafoka anay. Haleloia. Satria izay dia nomenao ilay fanahy famantarana, ilay fanahy mahafantatra ny zavatra miafina rehetra. Ka izay rehetra programa izy ireo Jesosy dia efa ravana amin'ny herinao, efa ravana amin'ny herinao, efa ravana Jesosy amin'ny ranao masina ny mahery. Haleloia. Misaotra Jesosy. Amen. Izao fotoana izao tsika handroaka ny fanahy ratsy rehetra avy amin'ny ankohonantsika. Misy ny démon mi-contrôle ny ankohonantsika. Alléluia, mi-contrôle antsika manaraka ihany koa avy any amin'ny fianakaviana efa taloha tany. Tsy fantatsika izay rehetra nataon'izy ireo fa ho ravahantsika izany amin'ny ran'i Jesosy. Ravahantsika amin'ny ran'i Jesosy. Haleloia. Ny fanahy ratsy rehetra Jesosy izay manafika ny ankohonanay, manafika anay. Niniana ny fanekena nataony arrière parent tany aloha tany aloha tany Jesosy. Ny fianakaviana ny papako tany aloha, ny mamako tany aloha Jesosy. Niniana ny fanekena nataon'izy ireo tany tsy fantatray Jesosy. Ka izay fifanekena izay manaraka aty amin'ny taranaka fara aman-dimby rehetra dia efa ravako amin'ny ranao Jesosy. Ravako amin'ny ranao Jesosy. Tapaka ny fifandraisana rehetra. Tapaka ny fifandraisana rehetra. Tsisy ifandraisako amin'izy ireo. Tsisy ifandraisako amin'izy ireo Jesosy. Anao aho Jesosy fa tsy an'izy ireo. Anao aho Jesosy fa tsy an'izy ireo. Ka ny rehetra devoly manafokafoka, manafitafoka, manarakaraka anay dia efa rava, rava, dorana amin'ny ranao Jesosy. Dorana amin'ny ranao ary atipy anandavaka ny. Ka ny lian-damy rehetra, ny lian-damy rehetra, tsisy manan-kery, tsisy ifandraisako aminareo. Za dia efa nanolo-tena ho an'i Jesosy, za dia tempolin'ny Fanahy Masina, za dia an'i Jesosy. Je renonce à tout, je renonce à tout au nom puissant de Jésus. Tous les esprits, les esprits qui viennent des familles, qui viennent nous attaquer, qui viennent nous attaquer au nom puissant de Jésus. Je l'annule, je l'annule sans effet par la puissance du sang de l'agneau, par la puissance du sang de l'agneau. Ni dans ma famille, ni dans ma vie, ni dans la vie de ma fille. Au nom puissant de Jésus, sors, sors dans ma famille et sors dans ma vie. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Alléluia, Jesosy. Misaotra Tompo. Alléluia. Androaka antsika ny fanahy ny fahafatesana satria miriorio miriorio mihitsy ny satana amin'izao mitady izay harapany. Alléluia. Tena hoe ao anatiny tena ao anatin'izany mihitsy tsika zao. Maro ny olona henontsika vao maheno vaovao tsika dia fahafatesana, aretina. Amen. Arovo amin'ny ràn'i Jesosy ny tenanao. Arovo amin'ny ràn'i Jesosy. Alléluia. Ny ràn'i Jesosy hiaro antsika. Ny ràn'i Jesosy hiaro antsika. Ny ràn'ilay Jesosy mahery. Amen. Ny tsika sy ny ankohonantsika. Ka n'inon'inona ny programan'i Satana izay efa izay efa manokatra manokatra manomana fasana ny fanahintsika dia ravahantsika izany amin'ny ràn'i Jesosy. Aleloia. Ya Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina. Ny Andriamanitra any amin'ny avo indrindra ilay mahery, ilay Tompon'ny Tompo, ilay mahagaga, ilay be voninahitra. Jesosy mpiady maherinay, mpiadin'ny Israely. Miady ny adinay ihany koa ianao Jesosy malala ary mivoaka mpandresy hatrany izay. Jesosy ô, ny devolin'ny fahafatesana rehetra izay mirongatra amin'izao fotoana izao Jesosy ô, ravako amin'ny herinao, ravako amin'ny ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy mahery, mandrava, mandrodana ny fanahy fahafatesana rehetra izay manafitafoka amin'ny ankohonako, izay manafoka anay, izay manafoka ahy, izay manafoka ny ankohonako, ny cercueil rehetra efa omanin'izy ireo, ny fasana rehetra omanin'izy ireo, ny taratasy rehetra soratan'izy ireo, ny daty, ny heure omanin'izy ireo, rava amin'ny ràn'i Jesosy, dorana amin'ny ràn'i Jesosy, dorana amin'ny ràn'i Jesosy ny papier rehetra, dorana amin'ny ràn'i Jesosy ny cercueil rehetra, dorana amin'ny ràn'i Jesosy. Je les casse, je les casse, je les casse au nom puissant de Jésus. Et tout la force vient des cimetières, toute la force de la mort sans effet dans ma vie, sans effet dans ma famille, sans effet dans ma vie, au nom puissant de Jésus. Ny herin'ny fahafatesana rehetra, tsy misy herin'ny fahafatesana, tsisy hery aminay ny fanahin'ny fahafatesana, tsisy hery aminay. Haleloia, rava, rava ny programanareo, rava ny planareo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Ny ran'i Jesosy mandoro ny asanareo rehetra, mandoro ny asanareo. Potika, potika, potika ny asan'ny maizina rehetra, potika ny asan'ny maizina rehetra, herin'ny fahafatesana rehetra, aiza ny ianao ny fahafatesana, teny an'izany mihitsy ianao Jesosy ary nandresy an'izany teo amin'ny hazo fijaliana, resy ny herin'ny fahafatesana, resy ny herin'ny haizina, haleloia, amin'ny alalan'ny ran'i Jesosy, amin'ny alalan'ny ran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta, ka izay rehetra nosoratanareo rehetra. ny daty rehetra soratinareo, ny programa omaninareo amin'ny alalan'ny accident, amin'ny alalan'ny aretina, rava zany, rava zany, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, tsy manan-kery amin'ny anatinay ihany, tsy manan-kery amin'ny fiainanay, dorana amin'ny ran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Haleloia. Dadadadadadadada. Mandresy izay manana anao Jesosy. Mandresy izay Jesosy. Resy ny asan'ny maizina, resy ny asan'ny devoly, resy ny asan'ny devoly rehetra izay miriorio tahaka ny oram-berina. Tady izay arabany tsy aminay aty Jesosy satria izay voafidy ny ranao, satria izay voafidy ny ranao Jesosy tao Kalvary. Asia roshira baba. Haleloia. Amen. Androka antsika ny fanahy manambady. Izay rehetra manambady antsika amin'ny alina, indraindray manambady amin'ny alina izy ireo. Ao ny manao manao cérémonie izy ireo amin'ny amin'ny alina. Misy indraindray tsika manofy hoe manofy tsika hoe misy manao mariazy. Tsarovy fa ilay fanahy manambady izay manao mariazy, aleloia. Ao ihany koa. Mampiakanjo amin'ny alalan'ny robe sy ny sisa. Dikan'izay ianao le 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 devoly mihitsy nanao mariazy anao na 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 tsy devoly izy fa olona mihitsy fa maka endrika izy tsy miseho ny tarehiny fa mety olona akaiky ianao, amen, mety olona akaiky. Raha vao amin'ny ran'i Jesosy izany cérémonie izany, izany acte de mariage izany, ravahana amin'ny ran'i Jesosy satria misy ny acte de mariage ataon'izy ireo, ny bague de mariage ataon'izy ireo, amen, ravahana, dorana amin'ny ran'i Jesosy, doro amin'ny ran'i Jesosy. Ary raha ianao nanaiky anatin'ilay nofy dia tonga amin'izay izy amin'ny alina manao manao firaisana aminao. Ka izay izany ilay izy izany dia tena mila izany ianao hoe isan'andro isan'andro miady mitsangana amin'io. Fa raha vao ianao tsy manao combat dia manafika anao izy, aleloia. Fa arakaraka itsanganantsika miady dia tsy manantona antsika izy satria voaron'i Jesosy amin'ny rany tsika. Dia rehefa vita ny combat ataontsika amin'ilay fanahy manambady dia havaozintsika ny fifanekentsika tamin'i Jesosy satria tsika fofombadin'i Jesosy fa tsy fofombadiny ilay ratsy. Amen. Dia ao anatin'izay fandroana ny fanahy manambady izay dia ao koa tsika raha ohatra ka ny fanahintsika voafaritra any ho any na any anaty any anaty ala ny fasana sy ny sisa. Amen. Dia ny ran'i Jesosy teo Kalvary hanafaka antsika, hanafaka ny fanahintsika izay matory ny satana antsika any ho any. Aleloia. Aleloia. Jesosy malala. Jesosy malala. Etsy Jesosy dia handroaka ny fanahy ratsy rehetra. Ny fanahy manambady rehetra izay manafika anay amin'ny alina. Izay nanao cérémonie, manao cérémonie manomana robe de mariée, acte de mariage, acte de mariage, bague de mariage. Jesosy ô, ny ranao maheto Kalvary Jesosy ô, mandoro manapotika an'izany ny ny robe de mariée rehetra, costard, ny costume rehetra izay omanin'izy ireo, dorana amin'ny ran'i Jesosy ny robe de mariée rehetra, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy ny bague de mariage rehetra, torotoroana amin'ny herin'ny Fanahy Masina, ravarava ny acte de mariage rehetra, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, atsipiko any an-davaky ny helo, atsipiko any an-davaky ny helo, tsy manambady ianareo, rava, rava ny tafika rehetra ataonareo, ny fanahy manambady, ny vehivavy manambady anay rehetra, rava, rava, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, ny fanahy manambady rehetra, rava, rava ny herinao satana, rava ny programanareo, n'iza n'iza manafika anay, izay maka endrika olona hafa, mety olona akaiky, Jesosy ô, ianao hikasika azy fa raha tsy mibebaka izy, dia ny herin'ny afonao no mandoro azy, ny herin'ny afonao mandoro azy, mandoro, mandoro azy ny herin'i Jesosy Kristy Tompo feno feno Nazareta. Haleloia. Tsy manambady ianareo, divorce aminareo, divorce aminareo, divorce aminareo, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo feno feno Nazareta. Divorce aminareo, divorce, tapaka ny divorce rehetra, tapaka ny divorce rehetra. Ny zaza rehetra noforononareo, noforononareo tamin'ny alalako, rava anéanti par la puissance du sang de Jésus, par le sang de Jésus, par le sang de Jésus, les brûle dans les feux, les brûle dans les feux, au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth. Alléluia. Alléluia. Sors dans ma vie, sors dans mon âme, sors dans mon esprit. Lâche mon âme, lâche mon âme. Sors, sors au nom puissant de Jésus. Alléluia. Alléluia. N'iza n'iza ihany koa mamatotra ny fanahinay Jesosy ô. Na olona mahalala anay izany mamatotra ny fanahinay, misaina ny fanahinay any ho any Jesosy, any anaty ala, anaty tendrombohitra, any anaty fasana, any anaty rano, rava, rava amin'ny herin'ny rano Jesosy, ary mivoaka avy any ny fanahinay, mivoaka avy any ny fanahinay, afaka ny fanahinay, afaka ny fanahinay, afaka amin'ny faritra rehetra, afaka amin'ny geja rehetra, afaka amin'ny prison rehetra, prison rehetra matory anareo anay, rava, rava, rava ny ran'i Jesosy, haleloia, mivoaka ny fanahinay, afaka ny fanahinay, n'aiza n'aiza matory anareo fanahinay, na any anatiny, na any anaty, isika raba, sheka raba, oh, shera raba, na any anatiny, na any anatin'ny vilany, na any anaty bota, le casse, le casse, par la puissance du Saint-Esprit, et mon âme sort, mon esprit sort, mon âme sort, mon esprit sort, au nom puissant de Jésus. Alléluia. Merci Seigneur. Merci. Merci Saint-Esprit. Alléluia. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Havaozintsika ny fanoloran-tenantsika amin'izao fotoana izao. Havaozintsika amin'i Jesosy. Haleloia. Jesosy malala, manantona anao izay amin'izao fotoana izao. Manantona anao izay Jesosy amin'izao fotoana izao Jesosy. Manavao ny fanoloran-tenanay Jesosy. Manavao ny fanoloran-tenanay teo ambony hazo fijaliana Jesosy no maty nisolo anay Jesosy. Ny devoly satana Jesosy izay nangalatra nangalatra ny fanahinay Jesosy androany ianao nanafaka anay androany ianao nanafaka anay ka tonga izay Jesosy manolo-tena aminao tonga izay manolo Tena amin'izao fotoana izao Jesosy. Aleloia. Tena aminao izay Jesosy amin'izao fotoana izao. Manavao ny fanoloran-tenanay Jesosy. Manavao ny fanoloran-tenanay Jesosy. Jesosy, izay dia voavidin'ny ranao. Izay dia vita mari vita mariazy Jesosy aminao. Jesosy, Jesosy malala. Tsaroako Jesosy ny nanoloran-tenako teo anatrehanao, nanolorako ny tenako Jesosy ô, satria izaho Jesosy ô dia efa Anao, Jesosy ô, androany izahay dia manavao ny fanoloran-tenanao. Androany izahay Jesosy ô manavao ny fanoloran-tenanay Jesosy ô, Jesosy Anao izay, Anao izay Jesosy ô, raiso Jesosy ny fiainanay, raiso ny momba anay. Raiso Jesosy ô, anjakao izay Jesosy ô, anjakao ny fiainanay rehetra Jesosy ô, satria Anao izay, voavidinao izay Jesosy tamin'ny ranao, Jesosy ô, Anao izay vita mariazy aminao izay Jesosy ô, ary izay ilay ampakarinao, izay ilay fofombadinao Jesosy ô, Jesosy izay ilay fiancé-nao Jesosy ô, Tompo malala tia ahy Jesosy ô, tia ahy Jesosy ô, manolotra ny amiko rehetra, manolotra ny fiainako rehetra, anjakao Jesosy ô, anjakao ny fiainako Jesosy ô, oh Jesosy ô, Haleloia, Haleloia, olona afaka izay aminao Jesosy ô, olona afaka izay Jesosy fa tsy voafatotra, olona afaka izay Jesosy ô, olona afaka izay, afaka ny fananay, afaka ny fonay, afaka ny vatanay, afaka izay Jesosy ô. Jesosy ô ka manolo-tena ho Anao. Manolo-tena ho Anao ny fiainanay rehetra. Manolo-tena ho Anao ny fiainanay rehetra Jesosy dia Anao. Ny momba anay rehetra Jesosy dia Anao. Anjakao izay Jesosy. Anjakao izay Jesosy. Anjakao izay Jesosy. Anjakao ny fiainanay. Anjakao ny momba anay. Anjakao izay Jesosy. Haleloia. Haleloia. Raiso ny fanoloran-tena Jesosy entinay amin'izao alina izao. Raiso ny fanoloran-tena entinay amin'izao maraina izao Jesosy. Raiso ny fanoloran-tenanay Jesosy. Haleloia. Hitarako ho fanekeko eto anatrehanao e. Tompo ô, ity re aho e, manolo-tena ilay maditrana. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Misaotra Dada malala. Misaotra. Hanavao ny fanoloran-tenako eto anatrehanao Jesosy. Havaozy indray izay Jesosy. Havaozy indray izay Jesosy. Havaozy Jesosy ny fanoloran-tenanay. Era era ba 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 ba. Ora ba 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 Ora ba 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 ba. Ora ba shera kora ba shera ba ba. Ora ba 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 ba. Raiso Jesosy. Raiso ny fanoloran-tena entinao Jesosy. Manolotra ny tenako rehetra Jesosy. Manolotra ny tenako rehetra Jesosy. Haleloia ho anao irery ihany Jesosy. Anao ny amiko rehetra. Anao ny amiko rehetra Jesosy. Haleloia. Inao e Tompo ô Ity re aho e An-dranomaso. Miantoraka aminao. Efa ratsy aho nefa mbola tianao Efa ratsy aho nefa mbola tianao ihany. Resy lahatra aho ka indro mitomany. Resy lahatra aho ka indro mitomany. Tsarovana ny adalana sy ireo ditra. Zava-poana fa antoka no hita. Tsy hanetry izay lasa izay intsony. Anao ny antso sy ny asanao ambony. Ankehitriny aho maniry Sy mikasa. Tompo ô, honenako ny lasa. Asandratro ny feoko. Anambarako ny voadiko aminao e. Tompo ô, ity re aho e. An-dranomaso miantoraka aminao. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Aleloia. An-dranomaso miantoraka aminao. Misaotra Jesosy. Misaotra Tompo. Aleloia. Amen. Dia alohan'ny hidirantsika amin'ny tenin'Andriamanitra dia hanaraka hira anankiray na anankiroa eo tsika ho voninahitra an'i Jesosy alohan'ny hidirantsika amin'ny teny. Amen. Amen. Isaorantsika ny Tompo amin'izay vavaka sy fiderana ho entintsika teo izay. Hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra antsika fa hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra antsika. Amen.